Soa daholo ny zanak'i Gasikara rehetra ô! Ato indray isika mianakavy, arahabaina tonga soa, hifampizara mahasoa indray tsika androany. Mipetraka ny fanontanianareo maromaro an dia ho valiana. Ho anareo izay nanao coucou dia coucou tsara be daholo. Ho anareo izay nandefa salut dia salut salut be daholo. Ho anareo miresaka hoe sao dia mba afaka mametraka fanontaniana azafady dia tonga dia apetraho ny fanontanianareo fa tsy misy olana fa tonga dia atao manaraka ilay message ilay izy avy eo. Rehefa misokatra ilay comment ilay message-nareo ny dikan'izay dia efa novaliako any anaty live any ilay izy. Dia mila mijery live izany ianareo an, mijery ilay valim-panontaniana nataonareo. Be dia be any. Tsy hoe anankiray ihany akory fa ny mampatonga an'ilay izy hoe tsy maintsy atao live dia izaho koa tsy afaka ilay mamaly matetika ilay message-nareo satria Betsaka ange le izy e! Betsaka ny message message-nareo a dia voatery aho tsy maintsy hoe ataoko live le izy dia amin'izay mba amin'izay mba hoe tonga dia efa mba mahazo daholo izany ny rehetrarehetra sady ato anaty live tsika dia mba afaka manazava an'ilay izy mba atao somary lavalava kokoa. Dia fanentanana no ataoko izany ho an'ny tsirairay, ho an'ny rehetra mba ato tsika ato anaty live ianareo a. no mijery ilay izy. Sady atao ihany ny make up a. Inona no tianareo, ity sa ity? Ka aloha hoe jerena aloha iza ny haingom-bolo tsara. Ito. Sa ity no atao? Aleo ilay ito fotsifotsy ito satria ito mitovy amin'ny lokon'ny akanjo. Ity no ataoko. Ity izany karazana ohatran'ny hoe bandeau e, fa tsy tena hoe inona akory fa mba natao hanakonana ilay volo eto fotsiny ilay izy izany sady mba karazana ohatran'ny mba haingom-bolo e. Nareo koa izany. Dia tonga dia vava ny fanontaniana voalohany. Tsy mety tonga mihitsy ny nenà. Tsy mety tonga mihitsy, vehivavy eto no miteny. Mbola averiko ihany fa elisany an, ny lehilahy malagasy dia maninona elisany tsy mba mahay manao an'izany atao hoe romantique izany. Miandry an'izany ange ny vehivavy e! Matoa ny vehivavy izay hoe hilely an, mba te hanala azy an, dia mba tia, mba te hankafy ihany koa izy fa tsy hoe elah irery akory no mila mankafy. Amin'izay na elah koa ary ange tsy misy fahafinaretana ho an'elah ilay izy satria tsy inona hoe izay fotsiny no natao hoe miditra fotsiny le lehilahy taka dia izay na elah ary gaga hoe izay ihany koa ve ilay izy. Tsy ny fahatongavan'ilay ranon'aina midika inona fa ny fahaizana mankafy. Aleo aho fa mbola ampiako ilay action. Ampiana action mihitsy ilay izy, nareo koa moa izany efa nanontany tany aloha tany hoe mba ampiana action kely ilay izy e. Dia za mihitsy no nanao an'ilay izy dia amin'izay mba sady mianatra ianareo dia mba hamoramora kokoa aminareo ny fa ny fampiharana anazy. Dia hovaliantsika zareo aloha hoe fa maninona ny anah ko tsy mety tonga vehivavy mametraka fanontaniana. Dia elah ange ny tompon'antoka amin'io ry lehilahy isany e. Ny orgasme vehivavy raha ohatra ka tonga 600 na 60 na 6000 tsy misy olana iny. Fa ny ranon'ainan'ny lehilahy dia indray mandeha ihany. Noho izany tsy misy tokony mahataitra ny elah hoe tonga ilay izy dia mety hijanona ve kala piso kely. Ny ahalalana anazy hoe tonga ilay orgasme vehivavy raha ohatra ka ao anaty lataka ilay ao anaty tranon-jaza ilay lataka elah dia ohatran'ny hoe misy manaikitra izay ilay lataka. Dia izay izany ahalalana elah hoe tonga ilay orgasme. Ka ny vehivavy efa miezaka manao izay ataony izy fa tsy mety tonga ilay izy. Rehefa mialohan'ny lela ianareo roa dia mifampiresaha. Piso a! Inona akia ny tohiny? Ah, ohatry ny ahoana akia ny position tokony hataontsika? Sao dia mba tokony hiova kely ndraiky isika roa? Sao dia mba tokony hitsangana ndraiky? Sao dia mba tokony hipetraka ndraiky? Sao dia mba tokony mandohalika ndraiky isika? Inona avy no tena tian-dry? Mandritra izay firesahanareo roa izay dia mba sady mifanoroka moramora ianareo roa no mifampibitsibitsika no miresaka an'izany. Fa tsy mifampijery fotsiny eo dia hoe alana haingana ny kilaoty dia haingana, haingana ny kilaoty, haingana, ampidirina haingana ity, iray, roa, telo. Eh, tsy. Manao alasafoay fotsiny. Dia hitanareo, na le vehivavy ara lasa kamo satria tsinona elah bandy tsisy ilaivana azy, tsy mahay n'inon'inona. Dia mbola averiko, ity sigara lisany ity a, sigara, toaka, manimba lataka ary indrindra manimba ilay lalan-drà antsoina hoe artère ao anatin'ny vatan'ny lisany ao. Mba fantatrareo ve fa ilay lalan-drà menamena no antoky ny fivelomantsika olombelona? Afaka mijery ianareo eto amin'ny tanana eto, misy lalan-drà anankiroa ato anatin'ny vatantsika. Ilay lalan-drà somary mangamanga ito an, dia io anatin'io an, ao no misy ilay zavatra tsy ilaina ato anatin'ny vatana. Fa ilay lalan-drà miloko menamena dia ao io no mivelona mahatonga antsika olombelona mivelona ohatr'izao. Efa nisy tany aloha tany tamin'izaho efa iray tsy tia pejy ity fa tany amin'ny pejy hafa nataoko an, dia nampisehoko mihitsy ilay lalana nisy vaovao an, nisy vatan'olona izany mampiseho ilay lalan-drantsika olombelona hoe ity lalan-dra anaty vatantsika ity, lalan-dra miloko menamena ity an, no mamelona ny vatantsika. Dia ho averiko ho anareo indrindra ho an'ny lehilahy izany. Ao anaty vatantsika io lalan-dra menamena io dia saro-pady satria io no antoky ny fivelomantsika. Noho izany kolokoloy ilay izy. Hajao ilay, mba fantatrareo ve ilay ohabolam-pitenenana izay mahakolokolo manana ny soa? Izay mahakolokolo ihany ange no manana ny soa e! Fa raha ohatra ianareo ka hoe tsy miasa saina amin'ilay vatanareo, lasa lisany mirevy foana isan'andro, sigara fohana foana, ny vola lany, tsy misy zavatra mitsangana akory. Izany ange anisan'ny lasa fahavoazana daholo e! Mba tian'i Elisa mba hoe hanana vady tsara, mba te hilely tsara nefa tsy mitsinjo ny ho avy. Tsy androany ihany ange ny fiainana ry zareo fa mandra-pipy ny voamaso be antsika io e! Noho izany dia mila mitsinjo ny ho avy izany. Ka inona ary izany no tokony atao an, mba hoe hampety an'ilay izy? Nazavaiko teo, ahena ny sigara lisany. Raha hoe tena mafy tokoa ilay fohana sigara an, Mba hoe indroa na intelo isan-kerinandro ialahy no mivoka. Mila misakafo tsara ihany koa lisany satria raha rehefa fatina sigara sy toaka ireny miboboka ao dia simba ny vatana. Ilay sigara io rehefa tonga ao mandona ilay lalan-drà tafiditra tafiditra anatin'ny rà dia lasa manomboka me ny rà zao raha ny tokony ho izy tokony handehandeha ohatr'izao ohatran'ireny rano mikoriana ireny e, nareo rano mikoriana amin'ny paompy, dia rehefa mahazo an'ilay rà ilay sigara dia raha tokony hikoriana mafy be ilay izy dia lasa mandeha moramora, ohatran'ny hoe rano miampy vovoka, rano miampy vovoka dia lasa mifiretaka avy eo. Dia lasa mifiretaka ilay rà ao anatin'ny lisany ao rehefa miampy sigara. Tena marina izany fa tsy mandainga zavatra misy izany amin'ny vatantsika olombelona. Noho izany mbola tsy reraka foana manora ny lisany fa raha tian'ny lisany te hiadana ara-pitiavana dia kojakojao ny vatana. Satria lisany reraka, potika ilay vatana. Dia izay no mampatonga ny lisany tsy mahavita ilay mankafy miaraka amin'ny vehivavy. Alefa ary hilely nareo. Maty ho azy ilay lataka. Dia mbola averiko foana raha ohatra ka hoe tonga ilay ranon'aina dia tsy voatery hoe tonga dia alefa ilay izy fa avoaka aloha. Rehefa mivoaka ilay izy dia ohatra hoe ity ilay latak'elah dia somary aolana kely ohatran'izao. Rehefa avy miolana kely ohatran'izao ilay izy dia somary tapenana kely ohatr'izao eto ambonin'ny eto ambonin'ny lohan'ilay lataka. Dia miandriandry kely eo elah efatra segondra somary lasa mihemotra ilay izy avy eo dia izay, tsy maninona. Dia afaka ampidirina anaty lava-paoro indray. Fa ohatry ny ahoana marina izany an, tsy mety tonga ilay ranon'ainan'i madama. Rehefa milela ianareo dia ok izay ilay ato ambony fandriana. Tsy atao intsony izany. Afaka miovaova toerana, tsy voatery ao an-trano. Mandeha mankany ambanivohitra ohatra, mitsidika fianakaviana any, dia any ianareo no milela. Na tsy manam-potoana andehanana mankany amin'ny fianakaviana, afaka manofa ianareo ohatra hotely, any ianareo manala azy. Miovaova toerana. Ny anton'izay ohatran'ny mihinan-kanina ihany. Ianao raha vary soa maraina, vary soa atoandro, vary soa hariva, leo ihany tsika. Vary no foto-tsakafo malagasy fa izay aloha. Fa kosa leo ihany. Amin'ny atoandro tsika tsy maintsy mihinam-bary. Ho antsika mponina aty ambanivohitra tsy maintsy mihinana vomanga amin'ny atoandro, indraindray saonjo, indraindray mangahazo. Hitanareo miovaova ohatr'izay ilay izy e. Fa raha isan'andro dia leo be ny vatana. Dia avy eo rehefa misy indray izao ohatra hoe rehefa laoka indray, amin'ny maraina izao ianao mihinana vary, atao vary amin'anana, lasa vary amin'anana, vary amin'anana, vary sosoa, voary ritraritra, izay ilay izy. Amin'ny atoandro vary maina somary ampiana varin'ampango, misy laoka kely hena kely, dia ohatr'izay koa no milely. Fa tsy tonga dia mijabajabaka hoe vary maina be ohatr'izany ange no atao lisany rehefa milely e, vary maina be fotsiny no hohanina, tsisy laoka, tsisy lasary. Tsisy tsindrin-tsakafo, tsisy desera fa vary maina be dia tonga ilay ranon'aina. Ampiana tsindrin-tsakafo, ampiana desera, ampiana laoka, ampiana jus kely, izay ilay atao hoe milely. Dia inona avy ary ilay karazana tsindrin-tsakafo rehefa milely? Miova toerana, eto ambony fandriana, eny ambony seza, any ambany latabatra, raha ohatra indray nareo mitsangana afaka mipetraka, afaka misopirana. Nisy tany vidéo mahakasika ny atao hoe Kama Sutra. Efa nazavaiko tany ilay fomba filelena dia mijery an'ilay vidéo izay ianareo. Aleo fa hoveriko partager-na ihany izy fa somary efa lasalasa ny aloha dia mba mijery ianareo an. Dia mba miezaka ianareo manovanova ilay fihetsika. Dia rehefa miaraka mba mila atao miadana, milantolanto tsara. Elah zao rehefa milela ianareo roa dia. Tsy mijery an'ilay i madama mikipy fa elah tsy maintsy hoe mijery an'i madama. Fantatr'elah foana hoe aiza amin'ny vatan'i madama no tiany. Mihetsika tsara ny tanan'elah, mila somary mikotrana kely aloha ianareo roa rehefa mialohan'ny lela. Ampiana mozika ohatra, dia manao mozika. Mandindihy kely eo, mandindihy milamina eo, dia samy mifanoroka moramora, dia efa mifanafosafo moramora, miainga avy any ambony, dia ny sandry, ny fe, ny nono, ny vody, dia atao moramora ohatran'izay ilay izy. Ny resako ihany koa hoe mba mila mifampiresaka moramora ianareo roa rehefa milely. Diso an, tiany ve izany? Ay, sao dia mba hohaniko kely akia ny nonon-dry. Ao akia mba hohaniko kely ny latako a. Tsara be nge io e. Ay, ndry koa izay. Dia eo ianareo roa mifampibitsibitsika moramora mifampiteny an'izany. Mifampibitsibitsika izany e. Hitanareo eto amin'ny sofintsika eto ange rehefa indrindra ho an'ny vehivavy, ny vehivavy dia mankafy rehefa hoe ny sofina no kakerina na hohanina na orohana. Dia mila mianatra an'izay izany lisany. Mandritra izay fotoana izay dia avy eo lasa taitry madama. Ary mbola averiko ihany ho anareo lehilahy mampirafy. Io fampirafesan'ny lisany io dia anisan'ny mampatonga vehivavy lasa mihemotra kamo hilely. Mafy ange izany hoe iharan'ny fampirafesana izany ry zareo. Na elah apetraho amin'ny toeran'elah fotsiny hoe elah rehefa hoe raha tratran'elah mampirafy tamiko madama zakan'elah ve izany? Ka nefa manino madama no ampirafesina foana? Zavatra tsy mety ange izany e. Noho izany, rehefa zavatra tsy tian'elah atao amin'ny vatan'elah dia aza ataony hafa. Mafy ange izany hoe hiara-fampirafesana izany ry zareo e. Tena mafy izany. Efa nandalovan'ny tena izany, niezaka ny tena hoe andeha hamono tena nefa angamba hoe namono tena izany tsy. Ny devoly no faly rehefa mandeha mamono tena ianao. Ary tsy isika olombelona ihany koa no tompon'ny fiainana fa ny ao ambony. Ekena hoe matoa mandalo amintsika ireny zavatra ireny dia natao anatra ho an'ny ho avy, misy hakana lesona ho antsika rehetrarehetra. Natao anatra ange ireny e! Natao hivoarantsika olombelona e! Hoe raha ohatra ka misy ny olana ohatr'izao dia inona izany no tokony hatao? Fa mbola averiko ihany ho an'ny lisany variana, manambany, manaratsy vehivavy, na te hilely sy te hihinana ny latakela isan'andro ary madama dia tadidio tsara fa tsy mazoto izy. Rehefa mifoha vao maraina ianareo roa dia mba mila mifampiarahaba, mila mifanoroka, dia mila mifameno. Eo aloha 10 minitra eo ambony fandriana eo. Izany anie dia efa goûter vao maraina ange izany e! Jereo tsara fa na ny tontolo andronareo anankiroa ary lasa tsara be satria ianareo nihinana goûter. Fa tsy hoe vao mifoha dia efa hoe haingana ry galana fa tara izay fa tsy inona ary ity mihanahana be ity. Vadiny lahy ve dia ataony elah an'izany? Andramo indray andro ange tsisy vehivavy ao an-trano dia ho jerena hoe vitan'ny elah tokoa ve izany fiainana tsy misy vehivavy izany. Elah voalohany tsy mahazaka fiainana rehefa tsisy vehivavy satria elah ange tsy mahavita manasa vilia rehefa avy mandeha rehefa tonga avy miasa e. Mahavita an'izany nga lisany? Tsy mahavita lisany hoe andeha hitaiza zaza rehefa avy miasa hoe sady mitaiza zaza ako no ndeha mbola hahandro hanina ako. Mahavita an'izany lisany e. Ary rehefa masiso le lamba, mahavita mandeha manasa lamba ve lisany? Tsy maintsy madama ny andeha hiezaka hanao an'izany. Kanefa ny ankamaroan'ny vehivavy amin'izao fotoana ange ry zareo ka miasa daholo e. Vitsy ny vehivavy hoe tsy miasa. Koa manino ny madama no hoe rehefa mba hoe ao an-tokantrano izy no tsy omena hasina? Ianao lehilahy no voalohany itokisan'ny vehivavy, elah no voalohany andry iankinan'ny vehivavy rehefa manambady izay ny vehivavy. Ary miandry teny mamy avy amin'ny lehilahy izy. Dia mbola averiko any lisany foana, ok izay ilay fanambaniana vehivavy. Rehefa mahay mizara fitiavana elah, manome fitiavana ny vehivavy. Io ange madama indray avy eo no andeha, izy indray ary no hiteny an'lah hoe andao hilely e. Ary tsisy mahamenatra izany, tsisy tokony hoe atahora fa fiainan'ny kilalaom-pitiavan'olon-dehibe izany, tsisy maharatsy an'izany. Dia mila maneho fitiavana lisany izany. Andeha hampirafy lisany, ny vola lany, ny aina reraka, ny vady ao an-trano mampifilafila satria iharan'ny fampirafesana. Dia avy eo lazain'i Lisa fa hoe madama no tsy mahay miaina, nefa elah no tsisy saina. Rehefa antitra ange elah tsy maintsy manenina e! Sa tsy nanenina? Nanenina tsara. Fa izany ato anatin'ny fahatanorana dia mizesta be. Noho izany hisorohana an'izay le fanenenana izay dia ok izay. Rehefa eo madama, tiavo izy a, omeo fitiavana izy a, fa izy irery ihany no vahaolana. Fanontaniana manaraka, lava loatra ilay teo, mba saika hanontany ahoana no ahafantarana an'ilay hoe mi-jouir ny vehivavy, ny femme fontaine, dia hatramin'izay tsy mbola nisy hoe zavatra tonga rehefa manao fa indraindray aza maina be, tsy mahay manetsika ihany koa na avy eo ambony ary fa fahazoako ilay izy ohatran'ny hoe tsy misy n'inon'inona haiko fa hoe manao fotsiny. Hitanareo izany e? Mitaraina daholo ny vehivavy satria tsy ny lisany tsy mahay milely. Tsy mahay milalao vehivavy fa maika mpiditra lataka fotsiny. Zay ilay olana eto izao. Ko aloha enregistrena eto. Dia efa natoroko teo ilay izy. Rehefa milely ilisany. Tsy voatery hoe le any ambony fandriana foana akory ny atao hoe tena lely sy fitiavana fa izay le noteneniko izay rehefa mifoha ianareo roa, bonjour ekipis, hay natory tsara ve ialahy? Tahako lesy tsy natory. Dia eo tsara, ianareo roa izao eo le mifoha eo dia sady mifanoroka moramora, dia raha izay efa maimbo vava koa, rehefa mifoha maraina aloha tsy maintsy maimbo vava fa tsy maninona izany e. Ianareo roa irery ihany ange mivady e! Tsy azo afangaro n'iza n'iza fa raha vao afangaro dia lasa maimbo roran'olona hafa dia tsy maintsy harary voan'ny angatra eo. Dia eo ianareo jereo tsara fa ao anatin'izay, rehefa azafady kely, rehefa mifoha isika, ianao, elah, indry, rehefa mifoha dia tsy maintsy eo ilay fientanana indrindra fa ho an'ny lehilahy. Dia izay foana no itenenako hoe elah mba mila mianatra ny atao hoe aiza ny zavatra tian'i madama, aiza ny zavatra mba mahafinaritra an'azy. Ireny orokoroka madinika ireny, ireny teny mamy ataon'lah ireny dia efa fihetsika anankiray voalohany mahafinaritra an'i madama, dia eo izy lasa mazoto izy hilely. Satria mitaraina madama hoe tsisy zavatra haiko, tsisy zavatra fantatra mihitsy fa elah maika ampiditra lataka fotsiny. Dia izay no torohevitra ataoko an'ny lisany an, manomboka androany lisany. Ahena ny sigara, ahena ny toaka, amin'izay lisany an matanjaka. Ny sakafo efa betsaka tany ny torohevitra mahakasika ny hoe inona avy ny sakafo tokony hohanina mba mampatsara ilay mba hanome hery an'ialahy, mba hampatanjaka ilay lataka, ary inona ny zavatra tokony hatao? Le kafe hoa, mba efa misotro an'izany ve lisa? Régime ange ireny e! Tsy ilay kafe be tonga dia kafe be iray kaopy no hohaniko isan'andro, tsy izy iny, fa mihinana kafe ianao, ilay kafe marron marron no tiako holazaina io, ilay kafe marron marron no hohanina dia iny efa anisany mahatsara ilay lataka. Misy ny tongolo, misy ny tongolo gasy, misy ny cola, ary ahena ilay fatina siramamy be dia be. Manimba vatana daholo ireny siramamy ireny, noho izany ahena ilay izy. Efa nisy vidéo nataoko teo aloha teo a, hoe ilay mahakasika ny sigara. Dia miezaka izany lisany a mamantatra an'izay zavatra izay. Ny vehivavy izao mahatsiaro mijaly mihitsy satria vokatr'ilay ataon'ny lisany. Elah tsy mahalala hoe rahoviana no tonga le satria elah reraka. Isika Malagasy ange ry zareo noho ilay fahantrantsika dia mampalahelo e. Noho izay zavatra izay dia hoe mba tokony mba hoe miezaka izany lisany an, manao izay zavatra mba mahatsara ny vatana. Isika efa tsy manam-bola, efa tsy manana. Efa tsy manam-bola, tsy manana Ny vola miditra ao an-trano ihany koa tsy mahasehaka ny zavatra ananana dia mbola variana mandany andro. Lasa ihany miboboka toaka. Ireny vola ireny nge ry zareo afaka mba angonina e. Dia mba hivoarana hiaraka amin'i madama hoe manam-bola elah ampirevena namana hizesta. Ireny namana ireny ange ry zareo ka tsy hamonjy an'elah e. Lehilahy izany no lazaiko eto a. Elah mizesta be mampirevy namana satria hoe izay ilay ifanarahana. Kanefa ireo naman'elah ireo, ireo angaha hamonjy an'elah rehefa hidona amin'ny poteau elah. Alaina ohatra elah hoe accident. Dia andeha ho any amin'lah any ireny naman'elah ireny, andeha raha ohatra ka 2 andro, 3 andro, dia vitan'ny naman'elah izay aloha. 2 andro, 3 andro izy miaraka mipetraka amin'elah any amin'ny hopitaly. Fa raha ohatra elah ka iray volana elah ao anatin'ny hopitaly ao, dia azo manaintaina elah fa hoe ho avy foana ny naman'elah. Ary ny vola lany dia hanome ve ny naman'elah? Azafady, madama no tsy maintsy hitady vola ho an'elah. Ka izay zavatra izay no mampatonga anahako miteny hoe omeo zo, omeo hasina ny vehivavy. Satria io vadin'elah io no voalohany. Hanondrotra an'elah rehefa latsaka anaty lavaka elah. Ary izy no voalohany tsy afaka hiala ihany koa. Tsy afaka miala ange ny vehivavy e. Sa afaka miala izy ozy nareo? Tsy maintsy andeha hitrosa etsy sy eroa madama. Raha tsy nanam-bola ianareo roa, raha tsy nanana tahiry. Hafa kely indray izany loko menako izany. Raha ny tokony ho izy ilay loko mena mba nataoko. Raha ohatra izao ka hoe tsy manam-bola ianareo roa, dia madama no andeha hipepipepy etsy sy eroa, andeha hitady sy hitrosa aman'olona. Ary ireo naman'ialahy, miala ilany daholo ange ry zareo e. Mamorona mihitsy ary izy hoe izay ange lesy tena sahirana e. Izany ange lesy. Vao teo izay sy ilay tsy hay ankoriana nisaraka e. Nefa ny inona nataony? Lasa izy mandeha mampirevy sipa hafa indray. Noho izany ho an'ny lisany an, mbola averiko foana izay. Ok izay ilay matikambo. Afaka mampirevy elah na man'elah izy, tsy maninona izany. Mpinamana ange afaka manala azy, mba afaka manao an'izay. Fa ilay diso tafahoatra loatra, mihoatra ny fefy, iny no tsy azo atao. Ary tsinjovy ilay vady aman-janaka, ilay taranaka fara aman-dimby. Vady aman-janaka elah ange ny voalohany rehefa antitra ianareo roa. Mba fantatr'elah ve fa ianareo roa no hiaraka antitra hitsinjo ny, hiaraka hizaka ny fahanterana? Dia maninona no tsy omena hasy ny madama? Dia izay no torohevitra ataoko an'lisany an. Omeo zo ny vehivavy. Hajao ny vehivavy. Fa io vehivavy, io vehivavy vadin'elah io ange no hanandratra an'elah e. Mba fantatr'i lisany ve fa ny vehivavy rehefa tena tia dia mahavita mihitsy hoe elah no prioritaire zany zay ny filazana azy. Elah no tsy maintsy ambony voaloha izay vao ny olona hafa, izay vao ny tenany. Noho izany omeo fitiavana izy. Raha ohatra izy ka hoe mitaiza zaza tsara, izy koa mbola miasa tsara, izy koa mbola mahandro hanina tsara, hitady inona ankoatran'izay elah? Inona koa nefa nampilingilingy an'elah hoe andeha haka vady raha ohatra elah ka hoe tsy mieritreritra ny hiaritra tokantrano? Izany ange fanontaniana daholo e. Rehefa manambady lisany an dia tadidio tsara fa tsy ny tenan'ny lisany irery no eritreretina fa ny vadin'ny lisany sy ny zanak'i lisany ao anatiny daholo. Tsara ve ilay molotra? Aha! Fanontaniana manaraka. Ka aleo amboarina tsara ilay molotra amin'izay mba. Ilay eto ambony eto ohatran'ny hafakely. Ohatran'ny ngeza be izany molotra eto ambony izany. Ho fean'ilay resaka teo izany aloha. Fehezintsika ilay resaka teo satria tsy inona mitaraina vehivavy fa alisany tsy mahay n'inon'inona. Inona fean'ilay resaka teo? Ahena ny sigara, ahena ny toaka, mila mihinana sakafo mba mampatanjaka lataka elisany ny kafe, ny cola, ahena siramamy, ny tongolo gasy. Dia isan'andro lisany manao an'izay karazana régime izay fa tsy tonga dia hoe atao indray mandrapaka be rehefa tonga ny lery. Latsinainy, kafe, talata, tongolo, lakamisy, tongolo gasy, alarobia, cola kely, mamadibadika ohatran'izay ilay izy. Na ohatra ary hoe anatin'ny indray andro lisa mihinana dia mihinana kely indray mitsongo roa sotro kafe, mihinana kely tongolo gasy, mihinana kely tongolo, izay dia ampy. Dia ny sakafo, mihinana sakafo ara-dalàna. Satria potika ilay vatanao ao, vatan'elah ao dia tsy manana tanjaka intsony elah rehefa helely. Aina ange ny mivoaka ao anatin'elah iny e. Dia izay. Dia rehefa milely ihany koa lisany an, dia mila miovaova toerana, miovaova fihetsika, ilay, inona moa izany, ilay fihetsika izany e. Raha mitsangana ohatra dia mipetraka, raha matory ohatra dia misopirana, fa tsy voatery hoe ao ambany foana na i madama na i, miovaova ohatr'izay izany ilay fihetsikareo anankiroa, dia izay no mahatsara an'azy. Dia ok izay ilay fampirafesana. Zay mba ampidiro groupe X. Inona ihany hoe ity groupe X anareo lava ity? Groupe X. Dia efa nandeha ilay fanontaniana fa ho averiko ihany ho anareo raha ohatra ka hoe mila groupe ianareo resaka lely an, miditra ao amin'ny Google ianareo an, soraty eo hoe lely dia be dia be any feno karazana vidéo. Enregistreo ilay vidéo dia afaka mijery nareo rehefa any an-trano. Ato anaty Facebook tsy afaka hizarana an'ireny raha hoe hijery fory sy lataka hilely ianareo dia tsy misy an'ireny ato amin'ny Facebook fa any amin'ny Google ihany no misy an'ireny. Dia any izany nareo no mijery. Misy groupe efa nosokafako ao dia afaka mijery any ihany koa nareo dia afaka maneho hevitra any ianareo izay zavatra tianareo eritreretina sy atao. Asio resaka mampangeza lataka. Te ho ngeza lataka ve lisany? Atao ahoana ny manangeza lataka? Tsy matin'ny lisany lohany mihitsy izany atao hoe ngeza lataka izany. Nefa zareo congolais na iza ara gaga hoe maninona no lava loatra indray ilay izy. Dia ilay olombelona izany tsy mety faly amin'izay ananany. Izay izany ilay olantsika olombelona matetika. Tsy mifaly amin'izay kely ananany ny olombelona fa mitady ny zavatra tsy hita foana. Sa tsy izany? Dia inona izany no atao mba hampangeza lataka? no ataoko fa za mba te ho ngeza ny lataka. Te ho ngeza lataka ve elah? Valiny anankiray ihany dia tsy afaka miady amin'ny zavatra natoraly isika olombelona. Rehefa io no nomen'Andriamanitra an'elah dia io ihany, izay ny zava-misy. Fa raha ohatra elah ka te ho ngeza lataka dia tsy maintsy manao plastic surgery. Eny e! Any amin'ny dokotera, ny dokotera efa misy any karazana menaka ahosotra hoe lasa lava le lataka, mankany lisany dia izy no manoro ny zavatra tokony atao. Izao anefa, raha ohatra elah ka te ho lava lataka, ohatra hoe ohatr'izao ny hangezan'ny lataka elah, tian'elah ho lasa ohatra hoe ho avo roa heny izany, hitombo ohatran'izay ilay izy, dia aiza no ahitana an'iny izany? Hoe hanosotra menaka elah dia lasa mihalava ilay izy, ka raha matavy ohatr'izao ilay izy dia tonga dia lasa mihalava. Tsy lasa lava marotsika kely ilay izy rehefa avy eo? Elah indray, lazain'elah fa ilay lava-pory indray no hoe malalaka loatra nefa ny elah lasa lava marotsika kely. Hitan'isany izany e. Dia eo izany. Fa raha ohatra izany ka hoe tian'elah hoe ho lava ilay izy. Lava ohatr'izao. Dia manao plastic surgery lisany. Ny dokotera mahalala an'ilay fanaovana anazy dia ry zareo no mametraka ilay taova hafa ho apetraka ao anatin'ilay lataka dia lasa mihalava ny latak'elany. Ny plastic surgery ry zareo dia tsy maharitra. 5 taona raha ela indrindra ireny dia tsy maintsy soloina, ohatran'ilay manamboatra nono. Ny mpanamboatra nono, ny mpanamboatra vody dia isaky ny 5 taona ireny tsy maintsy soloina, esorina ilay tao dia apetraka vaovao. Noho izany, ataovy matevitevina ilay vola fa raha elah tsy manam-bola ka hanao an'ireny plastic surgery ireny dia hijaly ary ho lasa cancer koa ny hiafaran'ilay izy. Dia eo ny elah no be indrindra. Ny torohevitra apetrako dia hozy aho hoe mahaiza mifaly izay eo an-tanana. Tsy misy maharatsy an'izany hoe manao plastic surgery aloha fa ny tena tsara dia ny natoraly. Mbola hafa foana izany atao hoe natoraly izany. Kanefa io moa miankina amin'ny tsirairay, raha ohatra moa izany ka hoe mahatsiaro menatra lisany hoe tsy tian'ny lisany ilay izy fohy loatra dia izay no vahaolana akaiky atoroko an'lisany manao plastic surgery lisany. Dia ny dokotera no manao anazy. Fa kosa ataovy matevitevina ilay vola. Vao tsy matevina eo ny volan'ny lisany dia ny lisany be indrindra. Dia ampitomboina atao firy metatra ny tilisany? Mba fantatrareo ve fa ilay lehilahy manana lataka lava indrindra eran-tany dia anisan'ny mijaly izy? Satria na ny milanja an'ilay izy ara dia mankarary anazy. Dia izay no atoroko an'lisany hoe aleo miaina amin'ny zava-misy. Izay nomen'ny avo an'elah dia iny ifaliana. Matoa elah hoe iny nataon'ny avo dia iny izany no mba zavatra tiany ho atao, zavatra tiany mba hampihety an'elah. Noho izany dia tsy tokony mba hoe malahelo elah na tezitra na hoe tsy faly aho fa tsy tiako ilay izy. Dia mahaiza mifaly izay eo an-tanana. Ndao tsika fa hiditra amin'ny fanontaniana manaraka indray. Mino aho koa fa samy manana ny heviny moa izany, samy manana ny tiany ny tsirairay a. Raha ohatra lisany ka hoe te ho lava lataka tokoa dia izay tian'ny lisany ihany io fa tsy afaka ny hoe terena akory lisany hoe tsy maintsy manaraka izay zavatra resahana fa i lisany ihany no tompon'antoka amin'ny vatan'ny lisany. Dia anjaran'ny lisany no mandinika izay zavatra tokony hataon'ny lisany. Azafady indrindra tompoko. Misy fosa? Izy nareo no fosa ao. Lozanareo fosa mikala composé fotsiny. Mba valio za mba Latsinely. Latsinely. Inona no dikan'izany? Latsiny. Izany hoe mbola. Ay! Rehefa miresaka hoa Alisa mba ataovy mazava tsara, elah zany mbola tsy nilely? Dia te hilely be ve zany? Te maka vady. Tsisy maharatsy an'izany ange. Maka vady dia milely avy eo. Za mbola tsy nilely. Ho an'lisa zany raha ohatra ka hoe mbola tsy nilely lisany an, omano tsara ny asa. Tadidio tsara fa elah rehefa hoe hanambady elah zay dia elah no andry ankinan'ny tokantrano fa sao dia mihanahana eo hoe ny vehivavy indray no antenan'elah. Tsisy tokantrano vanona eo raha vao vehivavy no antenain'elah fa elah no lohan'ny tokantrano fa aleo hazava ny resaka. Noho izany aho omano ny vola, omano ny asa dia izay vao mipingapinga mandeha maka vady. Fa rehefa tsy ananan'elah ireo vola ireo, elah ange voalohany marary saina sy marary fo e! Sa tsy izany? Ny tahotry ny lehilahy voalohany rehefa manambady dia ny vola, sa tsy marina izany ry lehilahy? Rehefa tsy manam-bola lisany dia matahotra rehefa ao an-tokantrano satria tsy hahavelona vady aman-janaka. Fantatr'i lisany tsara mihitsy fa i lisany tsy maintsy mampidi-bola betsaka rehefa ao an-tokantrano. Noho izany, mba hisorohana an'izay zavatra izay, omano tsara ny asa. Vitao tsara ny fianarana. Ary fadio ny manabevohoka zanak'olona tsy amin'ny lerany. Ela ihany ange ny voafatotra ao e! Ny ray aman-drenin-janak'olona angaha hanaiky? Tsy maintsy tonga dia hoe alaivo vady ny zanakay. Elah nefa mbola te hanao revy, mbola te hanao fiainana, eo tsy maintsy manambady. Rakalakely koa voafitaka tampoka satria entin'le fitiavana dia zay. Doboka ao, miaraka midoboka ianareo roa. Hitanareo izany? Mampalahelo ange e! Ianareo roa no miaraka indray midona amin'ny poteau. Dia avy eo ao ianareo roa vao manenina avy eo, manenina tongotra aman-tanana hoe tahak'izay tokoa tsy nilely aho, dia nefa efa tara loatra. Ilay fanenenana tara loatra. Hisorohana an'izay fanenenana tara loatra izay dia averiko foana fadio manabevoka zanak'olo. Raha tena te hilely tokoa elah, be dia be ny kapoty. Betsaka ny kapoty a. Dia ny kapoty no ampiasaina rehefa milela amin'izay tsy bevoka ilay zanak'olona. Izao anefa, fadio ny mamitaka. Eo izao ialahy izao dia maika hilely fotsiny fa tsy haka vady an'ilay zanak'olona. Inona no mampingapinga an'ialahy hoe maka hilely nefa tsy haka vady an'ilay zanak'olona? Dia elah ange izany ilay hoe kinga vody e. Rehefa tsy mazoto elah haka vady an'ilay zanak'olona. Dia aza fitahana izy, satria izay ilay fomba ratsin'ny lisany. Tsy tian'elah akory ilay zanak'olona fa maika fotsiny elah hilely an. Dia avy eo rehefa bevohoka ilay zanak'olona dia eo elah vao maneno hoe fa naninona ary izay no nilely. Hisorohana an'izay loza izay an, dia mbola averiko foana fadio ilay mipingapinga. Raha te hilely elah. Misy an'ilay antsoina hoe vasectome any amin'ny dokotera. Mankany amin'ny dokotera ialahy hoe za mbola tsy mieritreritra ny hiteraka fa hanao vasectome aloha za koa mandra-paha mandra-panamboatra zazakely. Amin'izay fotoana izay raha milely ialahy dia tsy bevohoka ny zanak'olona izay milely amin'ialahy. Satria ianareo roa raha tafaray samy tsy mahalala, rakalakely te hilely, elah koa mangididy dia eo nareo roa no raisina avy eo. Torohevitra nataoko an'ny tovovavy malagasy. Ny lehilahy dia izay ny fahafinaretan'ny lehilahy ny atao hoe milely. Rehefa miaraka amin'ny vehivavy izy dia izany ny fahafinaretan'ny lehilahy fa izy tsy mba mandinika an'izany atao hoe misy tombontsoa ve ity? Ny azy ihany no fantany. Dia manoro an-dry za akory tovovavy malagasy a, indry dia aza manaiky ataon'ny lehilahy kilalao satria ndry lasa kilalao. Fianaran-dry atao. Tsy mahazo dada sy neny hampahatonga an-dry tsy tsy avelan'i dada sy neny ndry hanao sipa, antony dia satria matahotra izy fa ho bevoky ndry. Dia henoy tsara ny tenin'i dada sy neny. Fitiavana ho an-dry izany. Ary ho an'ny lehilahy, ho an'ny lisany, aoka izay ilay toky fitaka be loatra. Dia mba aoka izay ilay toky fitaka be loatra amin'izay an! Mba hoe. Lisany ihany ange no manenina e. Tsy izao lisany manenina fa rehefa tonga any amin'ny fahanterana any lisany vao manenina hoe tena naninona tokoa ary za ko no nanao an'io ohatran'ny tsy nety a. Tena ilay sipa niaraka taminako voalohany ihany ihany no tena tsara fa ilay sipako amin'izao ohatran'ny tsisy ilaivana azy daholo. Eo ialahy vao manenina dia tsy hita latsa izay atao. Hisorohana izay alahelo sy fanenenana izay. Dia tsara izany raha hoe mila mandinika aloha izay vao manapa-kevitra. Omany ny asa. Dia maka vady. Tsisy maharatsy an'izany. Na ianareo roa mpianatra ary. Mpianatra ianareo roa, afaka mifankatia. Fa ilay milely tsy maintsy eo foana ilay fiantanana raha ohatra ka hoe mbola mpianatra ianareo roa. Afaka mifanoro lalam-piainana. Izany ange voalohan'ny hoe porofon'ny fitiavana e! Mifampitsinjo e! Tsy voatery hoe hilely foana akory fa mifampitsinjo hoe dia ahoana izany no tokony hataontsika roa mba hahatsara ny hoavintsika roa? Inona izany no tanjona tsara tokony hatao? Inona ny fepetra tokony hatao? Mila manana an'izany tanjona tsara izany ianareo roa dia milamina avy eo ny hoavinareo roa. Fa tsy mahita mihitsy hoe koa mihaona dia ndao kely lely dia mirevy be iny koa ilay kala kely dia tena nividianana pizza zay dia nividianany toaka zay dia nirevy be dia avy eo nilely. Ndry ange vaky vody aloha loatra eo avy eo dia manenina e. Tsy izay ilay izy, mila mitsinjo ny ho avy. Ny fiainana tsy hoe androany ihany akory ny fiainana. Iny lehilahy manalazy miaraka amin'ireny dia tadidio tsara fa Tsy manana eritreritra ny haka vady an-dry izy fa ny hamaky vody ny ao anatin'ny sainy. Na in-dry ara avy eo dia fieritreretana hoe vehivavy tsisy saina satria nandeha nanala azy fotsiny. Dia tsy eritreretina hoe vehivavy azo itokisana ndry satria lozan-dry ny manala azy sy manao fiainana fotsiny. Izany ange mampatonga ny vehivavy rehetrarehetra ny ankamaroany dia mampalahelo satria iharan'ilay fitaka ataon'ny lehilahy e. Dia mbola averiko foana ho an'ny vehivavy, tsy vitan'ny lely ny fiainana, rehefa miteny amin-dry lehilahy ndao i lely a, tsy voatery hanaiky ndry. Tsy voatery hanaiky ndry fa diniho foana aloha hoe misy tombony ho anà ve ity. Raha mbola tovovavy ndry fianarana atao. Fanontaniana manaraka indray. Zay vao mety ilay molotro. Ohatran'ny hoe lasa ngeza be loatra ilay molotra an. Fa ve lasa be molotra e? Lasa be molotra loatra ako. Tsy hay intsony. Fanontaniana manaraka saika hanontany vehivavy 21 taona mbola tsy nilely tiako hanontaniana miova foana ny fadimbolana. Fa maninona miovaova ilay fadimbolana? Fa maninona miovaova foana ny fadimbolana ho an'ny vehivavy? Rehefa eto amin'ny ala sakana eto ny vehivavy mandra-pahatonga ary amin'ny faha-20 taona dia eo matetika 28 andro ilay izy atao hoe 28 jours. Rehefa miakatra eto amin'ny 20 taona hatrany amin'ny 25 taona any ho any, eo manomboka be ady saina ny vehivavy ary indrindra moa ihany koa raha hoe efa manambady ndry dia izay mampatonga ilay hoe fadimbolana miovaova. Raha ohatra ndry izao eto hoe mbola tsy nilela dia tsisy tokony mampimenomenona ndry izany, tsisy tokony mampa be ady saina ndry izany, tsy maninona izany fa lalam-piainana izany, tsy misy maharatsy an'izany. Satria ndry mbola tsy nilela dia tsy misy olana mihitsy io fa ny antony mahatonga an'izy io mampitebiteby ange rehefa milela dia satria tsinona hoe sao dia ho bevoka e! Izay no olana ato amin'ilay hoe miovaova ilay izy fa raha ohatra ndry ka mbola tsy nilela dia tsy misy olana mihitsy aho fa aleo handeha amin'io fa tsy maninona izany. Ho an'ny vehivavy fotsiny hoe raha ohatra ndry ka hoe efa nilela ka miovaova ilay fadimbolana dia Ny ataon-dry voalohany mila mandinika ilay izy aloha satria eo ilay adin-tsaina izany. Ka mila mandinika ilay isan'ilay fadimbolana indry an, dia eo no ahalalan-dry an'ilay izy. Fa raha ohatra ndry ka hoe mbola tsy nilela ka mieritreritra ka hoe miady saina be sa fa inona ny olana, ny ady saina ange ry zareo tsy maintsy misy e, miady saina foana isika olombelona. Izay no maha olombelona olombelona antsika fa kosa tsy maninona izany. Dia izay ry kalapiso kely a. Tsisy tokony atahoran-dry izany a, na miovaova be ary ny fadimbolana satria ndry mbola tsy nilely dia tsisy olana izany. Manamboatra volomaso indray aloha. Fanontaniana manaraka. Efa niteraka dia tsy mety mahazo zanaka intsony, inona no mety antony? Fa maninona no tsy mety mahazo zanaka? Ho an'ny mpivady aloha. Ho anareo roa raha ohatra ka hoe efa nivady, efa nivady ianareo mandritry ny herintaona ka tsy mety mipetraka ilay zaza dia misy olana ny iray aminareo roa. Tsy maintsy jeren'ny dokotera ny vatana. Indrindra izany ny fory sy ny lataka ao amin'ilay taovantsika, ao amin'ilay taova manamboatra zazakely. Mety hoe indry ilay atody ao anatindry, raha matavy indry ry kalapiso dia mila somary manena vatana. Antony dia satria nahoana? Ilay tranon-jazantsika vehivavy, hitanareo manao ohatran'izao ilay izy, eto izao ilay misy an'ilay atody dia eto misy an'ilay tuyau kely iny dia eto ilay lava-pory. Ato anatin'ilay ohatran'ny ohatran'ilay ohatran'izao iny no mivoaka ilay atody rehefa milely. Rehefa fotoanan'ny quatorzième jour. Dia mandeha mivoaka ilay izy mamoaka ilay tuyau. Mivoaka amin'iny tuyau iny dia miditra ato anatin'ny lalan-jaza. Ka raha matavy loatra indry ry kalapiso a, dia tsy mety tafavoaka ato amin'ilay tuyau ilay atody a, raha tokony hivoaka hipetraka ato amin'ny tranon-jaza. Dia tadidio tsara fa ireny ange dia miteraka ilay kyste hozy ilay fitenenana e. Lasa misy olana ao anatin'ny tranon-jazan-dry ao satria tsinona terin'ilay tavy ilay atody tokony hivoaka dia lasa miandrona ao, lasa tsetsina eto ilay izy, ohatra hoe tokony hivoaka dia mijanona tsetsina eto amin'ilay tuyau, izay mivoaka dia tsetsina ato, dia farany lasa homamiadana. Noho izany raha matavy loatra ohatra indry ry kalapiso a, manena vatana. Raha herintaona ianareo mivady ka ohatra hoe tsy niteraka mihitsy dia tsy maintsy manatona mpitsabo. Mankany amin'ny dokotera ianareo roa milaza ny olana dia hazavao aminazy ny olana rehetrarehetra dia ny dokotera no mijery. Izay ohatra no mety ho olan-dry. Indraindray kosa ohatra ny olan'ny lehilahy. Ny lehilahy dia afaka jerena ihany koa ny tanjaky ny ranon'ainan'ny lehilahy, antsoina hoe spermogramme ny filazana azy. Efa nisy vidéo nataoko mahakasika an'izay any alohaloha any, mila mijery ianareo. Ny dokotera mijery anazy, izany hoe isaky ny 3 volana ny lehilahy lisany, misy ilay ranon'aina tena matanjaka ao anatin'ny lataklisany ao mamoaka zazakely. Ka ao anatin'izay no jeren'ny dokotera, raha ohatra izany ianareo roa ka te hiteraka, dia ao anatin'izay ny dokotera no mijery an'lisany, dia ao anatin'ilay 3 volana izay no milaza dokotera hoe eto ny fotoana afaka milely ianareo. Noho izany tsy vita resaka eto hoe omena fanafody izay dia omena misy crème ohatra atao dia mety, tsy izay. Fa raha tena hoe mitady zanaka tokoa ianareo roa dia ianareo roa mankany amin'ny dokotera jerena ny vatanareo roa, izy no mamaha olana. Izay no vahaolana. Aza mihainomihaino resak'olona etsy sy eroa hoe orona atsy e, orona aroa. Le atody sy le ranon'aina ange no tsy mety tafahoana e! Jeren'ny dokotera izany dia tiliana ny vatana. Izay no vahaolana. Miarahaba. Ho anareo izay manana fanontaniana ry zareo dia tonga dia apetrao ilay izy fa tsisy maharatsy an'ilay izy mihitsy, afaka mametraka fanontaniana foana ianareo. Nareo izao hita hoe mametraka hoe sao dia mba afaka manontany dia tsy misy olana mihitsy fa tonga dia apetrao ilay fanontaniana fa za eto foana. Inona no mahatonga ny lataka mora mihenjana rehefa mihila vehivavy? Mahamenatra be eo koa tsy manao caleçon. Fa ahoana kosa moa ilanja ianao silipo e? Raha ao an-trano moa izany tsy maninona moa izay tian'ialahy eo, raha ohatra tian'ialahy kirozaroza eo ilay izy dia inona ny olana? Ka ilay izy anie amin'ny maha lehilahy ny lehilahy dia tsy maintsy izay foana, tsy maintsy mihenjana lehilahy taky e. Raha ohatra tsy tian'ialahy henjana ilay izy dia akipio ny maso rehefa mandeha eny an-dalana dia amin'izay ialahy tsy mahita vehivavy. Fa izay no maha lehilahy ny lisany, tsy maintsy hoe mihenjana ilay izy rehefa mahita nono vao mahita nono dia hoe del e. Mahita vody na eo akaiky eo ireo tonga dia hum, misy vody be eto akaiky eto madondadonda be. Izay no mampiavaka ny lehilahy sy ny vehivavy. Mihenjana ilay lataka rehefa mahita vehivavy ary mahamenatra nefa ilay tsy manao slip. Dia izay ny vahaolana akaiky ho an'elah raha ohatra ka hoe tsy tian'elah hisy hahita ilay lataka mihenjana. Io kosa anie tsy voatery hihenjankenjana fahatany e. Raha ao anatin'ny miala sakana i lisany dia iny aloha efa natoraly, tsy maintsy eo foana ilay fientanana matevina be. Fa rehefa ato anaty rehefa miha lehibebe lisany dia eo ihany ilay fientanana fa tsy be loatra. Noho izany tsisy maharatsy an'izany. Raha tena menatra tokoa ialahy amin'ilay izy ilay hoe mihenjana dia inona no atao? Tsy maintsy hoe manao slip ihany fa tsisy an'izany tsy manao slip izany. Ilay mba slip teritery nefa raha vao slip teritery no anaovan'ny ialahy dia lasa sempotra ilay lataka dia tezitra indray ilay lataka hoe ahoana kosa rangahy tsika mifaneritery ohatr'izany e. Dia noho izany an. Dia izay no torohevitra atoroko an'ialahy. Mila manao slip ihany ialahy satria tsy, raha hoe ato an-trano aloha tsisy maharatsy an'izany fa raha hoe any ivelany dia mila tsy maintsy manao slip foana. Dia mba ok izay raha ohatra hoe tsy tian'ny le lataka moa izany an, iny fa mizihatra ilay izy eny an-dalana dia efa fantatr'ialahy izao ilay lataka fa tsy maintsy hizihatra dia inona mbola hijerijerena vehivavy? Vehivavy koa ange tsy maintsy mizihatra, tsy teniko izay mampiavaka ny vehivavy. Ny an'lisa vao mahita an'ony dia ah, iny misy madona be, oay, misy voankazo taratara. Vehivavy koa moa rehefa mandeha dia mipelipelika be, mizezidezitra be. Ka izay no mampiavaka ny vehivavy sy ny lehilahy. Ny vehivavy natao ho jejojejo moa ny lehilahy natao hijerijery. Fa rehefa tsy tian'elah hoe mizihatra le lataka dia rehefa misy vehivavy zany dia mihodina elah tsy mijery. Zay ny vahaolana. Ahoana ny atao rehefa milela amin'ny sipako za dia mora tonga ny anazy nefa tsy ampy firy minitra akory za nefa mbola mankafy. Efa nandeha ilay fanontaniana dia ho averina indray izaho. Tamin'ny voalohan'ny live-ntsika tamin'ny voalohany teo aho no efa nipetraka ilay resaka hoe inona ny atao hoe inona ny atao hoe fa maninona no mora tonga ilay izy. Dia hamerina, ho averiko ihany izany ilay izy satria tsy inona isika mianakavy ito live a, ho averiko ihany ilay izy. Na izany na tsy izany ary a, nareo a, mila miezaka ianareo mijery ilay vidéo izay zaraiko teo aloha teo satria misy idiran'ilay vidéo zaraina any aloha ange ilay izy ry zareo e. Mba tianareo ve ilay volomaso aloha? Inona ilay resahantsika teo vetivety dia tonga? Izay izany ilay fanontanian'ny namantsika, maninona no vetivety dia tonga izay nefa mbola te hilely? Mbola averiko foana fa ny sakafo hohanin'ny lisany an, anisany io an, mampatonga ilay lataka malazo. Vao haingana ako nizara teo mahakasika ny atao hoe sigara, nazavaiko amin'ny antsipiriany tany mihitsy ilay izy, ohatry ny ahoana ny asan'ny sigara ao anatin'ny vatana, dia ohatry ny ahoana ilay izy rehefa mahazo rà. Ohatran'ny tsy mitovy izy izany. Dia mila miverina i lisany an, mijery kely an'izay satria mbola tsy lasa lavitra ilay vidéo dia mianatra an'izay lisany. Lasa maranitra loatra indray izy izany. Raha ny tokony ho izy tokony ampiana ok izay. Tokony ampiako maintimainty ito izao dia ohatran'ny tsy lasa niakatra be loatra indray izy izany. Ohatran'ny tsy mety. Eo mety ah, dia eo tsy mety. Fa aloha andeha amin'io ary e. Tsy misy olona za fa aloha andeha amin'io. Ny resakitsika dia ny hoe vetivety dia tonga ilay izy nefa za mbola te hilely. Sady tsy ampy firy minitra akory ilay izy dia tonga. Za nefa amin'io mbola te hilely. Ho an'ny isany rehefa hoe tonga ilay ranon'aina dia tsy voatery tonga dia hoe alefa. Rehefa tonga ilay izy dia avoaka ao anaty lavapory dia ohatr'izao ny fanaovana anazy, somary aolana kely ohatr'izao dia tapenana amin'ny tanana, miandriandry kely eo elah avy eo dia tsy lasa ilay ranon'aina dia avy eo afaka averina any anatin'ny lavapory indray avy eo, izay no atao. Fa kosa mbola averiko foana fa i lisany tsy maintsy mila manao régime mikolokolo vatana. Kolokoloy ny vatana satria elah satria elah raha ohatra ka tsy mikolokolo vatana dia tsy hisy zavatra vanona zany mihitsy eo. Dia ny zavatra ataon'ny lehilahy dia mila hoe betsaka ny sakafo efa natoroko an ho an'ny lehilahy, ho an'ny lisany izany. Mila mihinana sakafo mampatanjaka lataka i lisany an, dia ahena ny sigara sy ny toaka, izay no fanafodiny. Dia amin'izay mba ela ilay izy vao tonga. Ary rehefa milely dia tsy hoe andeha hampidipiditra lataka foana akory fa ny fahaizana mankafy ilay vehivavy iarahana, iny no tena zava-dehibe. Mila miova toerana ihany koa ianareo, izay toerana rehetra rehetra aleha. Any anaty tomobile any koa ange afaka milely fa tsy voatery hoe any ambony fandriana ihany e. Dia be dia be ny fihetsika afaka tokony hatao fa tsy hoe voatery hoe. Vehivavy foana akory ny ao ambany dia izay dia samy miala avy eo. Fa elah lisany mbola averiko foana. Tsy vitan'ny lelo ny fiainana ry zareo a. Mba mankafy an'ilay vehivavy iarahan'elah ve elah? Jerevo tsara fa rehefa matsiro be ilay laoka ao an-trano. Tsy tonga ve lisany tonga dia hoe ohatran'ny ahoana fihinanana lisany hoe tsara be izany a, hohanina haingana ilay izy. Oh! Lany hatramin'ny taolany mihitsy ary ilay izy raha ohatra hoe akoho no nandrahoina. Lelafina hatramin'ny vilia mihitsy. Dia mankafy tsara dia voky tsara mihitsy ny kibo dia ny saina koa avy eo milamina tsara. Ohatr'izay koa ange ilay mindely e! Mankafy an'ilay vehivavy miaraka amin'ialahy ialahy. Hohanina tsara ny molotrany, tsetsafina tsara ny molotrany, hohanina tsara ny nono, safosafoina tsara izy, lololovina tsara ny kibony, safosafoina tsara koa ny vodiny, lelafina tsara ihany koa ilay fory. Miovaova toerana ianareo, mitsangana, mipetraka, mirirana, misopirana, izay ilay atao. Vahoaka aloha, tandremo mampirafy. Rehefa mampirafy lisany dia tsisy fahafinaretana azo lisany zany eo, n'inon'inona zavatra atao eo. Za zay dia efa miteny. Raha te hankafy lisany tena atao hoe lela dia ok izay mampirafy. Ny vehivavy dia mifoka aina ao anatin'ny lela ao. Mifoka aina avy amin'ny lisany ny vehivavy rehefa milela. Noho izany raha karazana vehivavy maro be no miaraka amin'ny lehilahy dia efa mihena ilay izy. Vehivavy iray miaraka amin'ny lahy, mihena ilay izy. Dia ilay tanjak'ilay vehivavy ao anaty ao koa samy hafa. Dia elah avy eo reraka hoe tena ahoana koa ary izany. Tsy afa-po indray elah dia lasa indray mitady hafa e, ry indray metimety, ry indray metimety. Izay nge ilay hoe manao alasafoay e, alasafoay ny lelinareo lehilahy malagasy amin'izao fotoana fa tsy mahay mankafy. Mila mankafy izany lisany raha ohatra ka te hiadana. Ilay vehivavy nge raha vao mahafantatra hoe elah nilely sy nandeha nampirafy anazy tany ambadika tany, tadidio tsara fa na nanokatra fe ary izy lasa kamo e! Ao anatin'ny sainy foana ary enjehan'ny eritreriny foana hoe ity ilay nampirafy anako ary ambadika ary, ary azony an-tsaina sy azony an'eritreritra foana ny ataon'elah miaraka amin'izay vehivavy hafa miaraka amin'elah any. Dia izay no lasa mampatonga vehivavy lasa kamo sy tsy te hilely satria tsy inona ilay toetran'elah tsy tiany. Fanontaniana manaraka, misy mivoto eto amin'ny col tsapaina dia ivelany mivoto rehefa marary. Dia marary ange ndritrika la piso kely e, dia voalohany manantona mpitsabo. Aza miandry ela be izany ry zareo rehefa marary a. Tadidio tsara fa rehefa marary ange ianao dia tsy maintsy hitombo ny dépense hozy ilay fitenenana. Tsy maintsy hitombo iny rehefa handeha ho any amin'ny dokotera. Noho izany hisorohana ilay vola aloa be loatra satria mitambatra mitombo ihany koa ilay. Lasa mitambatra mitombo be ihany koa ilay aretina ao anatinao ao dia ianao ange no hijaly e. Dia torohevitra ho an-dry ry ikalapiso kely a, dia tsy maintsy manantona mpitsabo. Averiko foana fa. Tsy misy mahamenatra izany. Ny asan'ny dokotera dia mitsabo marary. Nareo izao hoe handeha any amin'ny dokotera marary ilay ato amin'ny col dia menatra za ko hanokatra feny amin'ny dokotera sao dia ho tenitenenin'ny dokotera koa vazavazainy an. Tsy misy tokony mahamenatra izany ry zareo fa lalam-piainana. Asan'ny dokotera no mikarakara marary an. dia tsy maintsy ataony ze hahasalama sy hampihety anao, noho izany tsisy tokony hatahoranao zany hoe tena menatra be ako andeha ho any amin'ny dokotera. Vitan-dry izany ry kalapiso kely. Ndry izao eo mahatsapa hoe marary an, dia tsy maintsy mankany amin'ny dokotera ndry. Ary aza menatra mihitsy hoe andeha ho any amin'ny dokotera zahako. Milaza ndry hoe marary eto amin'ny col eto an, dia ao amin'ilay tranon-jaza izany tsy misy tsy mazava ao. Tsy maintsy mankany amin'ny dokotera ndry, izay ny fanafody akaiky tsara tsy maintsy atao. Fa aza mihaino vavan'olona etsy sy eroa hoe manosotra an'izao hoe atao ohatran'izao hoe dia afaka io. Tsy sitrasitrana fahatany ho azy izany io raha ohatra ka hoe marary ndry fa dokotera no fanafody haingana indrindra. Ho an'ny lehilahy indray, ilisany tsy manaja vehivavy ireo, hitanareo izao mijaly ilay vehivavy e. Eto izao madama eto dia miferinaina sy malahelo sy tsy hitany izay tokony atao hoe inona no tokony ataoko aho fa marary ahako. Mety koa raha hiresaka amin'ny vadiny dia menatra sy matahotra hoe izany ve dia hiresahana amin'ny lehilahy. Mampalahelo ange izany ry zareo e. Mafy ange izany e, tena mafy ange izany e. Vehivavy izao eto no mitaraina. Dia mbola atoroko an'lisany ihany an, ok izay le tsy fanajana vehivavy. Ny tsy fanajana isan'ny vehivavy io, izay mampatonga vehivavy hoe matetika raha vao hoe voan'ny angatra dia ny vehivavy no tsy maintsy idirana angano voalohany satria tsinona ilay ran'aina ange miditra ao anatin'ilay vehivavy e. Ny ranon'aina an'elah no miditra ao. Dia izay mampatonga vehivavy tonga dia lasa hoe marary satria tsinona miditra any ilay izy, ilay aretina entin'elah avy any lavitra any. Dia torohevitra ny ataoko an'lisany a, ok izay ilay tsy fanajana vehivavy satria mijaly ny vehivavy, miezaka mba manaja an'lisany manao izay zavatra mety a, kanefa lisany a tsy miasa saina fa manao fiainana adala any ambadika tsy hita mason'ny vehivavy any. Dia vehivavy avy eo lasa victime hozy ilay fitenenana. Iharan'ilay tsindry hazo lena sy iharan'ilay ditra ataon'lisany ny vehivavy a. Dia mampalahelo. Lasa maranidranitra kely indray izany ny oroko eto a. Hahai! Tianareo ve? Ose! Lasa maranidranitra indray izany ny oroko amin'izao. Izay. Aleo aloha handeha amin'iny fa tsy misy olana mihitsy iny. Dia izay indray ny resakitsika, mbola mitohy ihany ve? Aleo aloha tohizana ihany. Torohevitra ho an-dry ry kalapiso kely, mankany amin'ny dokotera indry dia tsaboin'ny dokotera ary aza menatra ny milaza ny olana. Raha vao ohatra ka miolakolaka eo ndry tsy te hiteny amin'ny dokotera dia lasa miha miakatra ilay. Inona moa izany? Ilay vola. Raha ohatra ka tokony hoe 1000 no tokony ho aloan-dry, lasa tafakatra 100 satria ndry tsy mitsotra ny marina tamin'ny dokotera. Io anie tsy maintsy fantatry ny dokotera eo foana hoe inona tokoa ilay marary an-dry e. Fa ndry kosa tsinona lasa miolakolaka be tsy milaza ny marina dia lasa na izy ara lasa. Sahirana nikaroka ilay torohevitra. Nitady vahaolana maro izy izay vao nahalala ny olan-dry nefa ndry efa mahalala ilay zavatra tsy marary an-dry. Dia ho an-dry izany kalapeso kely hoe marary dia gynécologue no antonona. Raha ohatra ka ato amin'ny, ndry izao marary ato amin'ny école dia gynécologue no antonona. Ny mahatonga ny zaza rehefa bevohoka tsy mety mihodina. Tsy mety mihodina. Na mahatonga ny zaza rehefa bevohoka tsy mety mihodina. Aleo fa atao ilay vidéo io dia amin'izay mahafantatra daholo ny rehetra rehetra satria ilain'ny vehivavy rehetra. Atao ilay vidéo dia omena anareo ilay izy avy eo. Tokony misy lely direct ve? Ny lely direct dia tsy misy ato amin'ny Facebook fa ho anareo te hijery hoe lely direct te hijery fory sy lataka dia ao amin'ny Google ianareo manoratra eo amin'ny recherche hoe lely dia be dia be any tsy tambo isaina maro be any. Ato Facebook tsy misy an'ireny. Na handefa MP any ary ianareo, na ohatra hoe hi-partage any amin'ny groupe rehetra rehetra any hikaroka any dia tsy dia tsy mety amin'ireny ato amin'ny Facebook fa ao amin'ny Google ianareo miditra dia ao be dia be. Kely loatra nenà dia sipako lasa misaraka amiko daholo. Izay indray aloha dia mino aho fa tsy marina. Sao dia elah no tsy manaja vehivavy dia lazaina elah fa ilay sipa no misaraka. Ny lataky ny lehilahy malagasy ange dia efa natokana ho an'ny vehivavy malagasy hoe iny no antonona ny malagasy e. Dia izay no teneniko an'lisany hoe tsisy tokony mahamenatra an'lisany na hoe tsisy tokony mampatonga an'lisany hoe lasa inona moa izany? Mahamenatra izany e! Complexé izany ny filazana azy. Tsisy tokony mahamenatra an'lisany izany io fa maninona no kely loatra? Tsy kely izany io fa io latak'ilisany io dia efa natokana ho an'ny vehivavy malagasy. Fa kosa ilay tsy fahaizan'lisany milalao vehivavy eo no olana. Tsy mahay milalao vehivavy lisany. Efa nandeha teo ilay izy a. Dia ato izao be dia be, aleo fa ho ampiana an'ilay izay vidéo izay indray izany a, dia mba amin'izay mba mahita daholo ny rehetra. Ary mbola averiko foana hoa ho an'ny lehilahy malagasy, tsy vitan'ny lela ange ry zareo ny fiainana e. Raha tian'elah tokoa i madama ny vehivavy hoe hilalao ilay lataka isan'andro an, dia mila mizara fitiavana ho an'i madama elah. Amin'ny alalan'ny fiteny, ny firesaka, ao an-tokantrano. Mba misaotra madama ve elah rehefa mahandro hanina tsara tarehy madama? Misaotra kely, misaotra kely piso a, hay tena tiako be ny sakafo nohandrin'ireo, bisous. Zay. Maheno an'izay fotsiny madama tonga dia tara be sady faly be, ah ataoko tsara tarehy indray ny kalin'ny vadiko rahariva, ataoko tsara tarehy. Ary amin'izay fotoana izay dia lasa mazoto indray madama avy eo hilely satria tsinona elah tsara fanahy aminazy. Izay ange nangatahan'ny vehivavy amin'ny lehilahy e. Elah mba hoe mila mitsotra, mahay sy mahay mitsotra aminazy ny marina. Rehefa mifoha dia mila mifampiarahaba ianareo roa. Rehefa hoe hisaraka toerana, izany hoe handeha hiasa izany, dia mila mifanoroka kely. Rehefa tonga ao an-trano dia mila mifanoroka kely. Sahirana ny neny manasa lamba ery an-tokotany ery, zazakely nefa ato mitomany. Lasa ialahy mandeha mitaiza zaza fa io zazakely io nga i neny irery no nanamboatra zazakely? Elah koa ne tompon'andraikitra tao e! Dia lasa koa ialahy mitaiza zazakely fa tsisy maharatsy an'izany. Mimenomenona ny naman'ialahy, manambany ialahy ny namanay, dain ilay be sarim-bavy ialahy fa ahoana ialahy no mitaiza zaza? Dikan'izay dia mialona ange ny naman'ialahy e, satria tsy ny ialahy lehilahy tia tokantrano. Izay tadidio tsara fa ny namana ny ankaroan'ny ankamaroan'ny namana dia be fialonana. Rehefa tafavoaka ianao, rehefa mba miakatrakatra kely ianao dia mialona daholo ny namana. Noho izany raha ohatra ka miteny an'lah ny naman'ialahy hoe sarim-bavy ialahy satria tsy inona lozan'ialahy lozan'ialahy mandeha manao fiainam-behivavy fotsiny dia aza mino an'izany. Ampidiro amin'ny sofina havia dia avoahy amin'ny sofina havanana. Ianareo mivady ange raha ohatra ka tsy mihinan-kanina ao an-trano ao dia ny naman'ialahy ve no handeha hanampy? Tsy hanampy mihitsy ny naman'ialahy a! Ary raha ohatra nareo mivady ka hoe tsy misy sakafo ao an-tokantrano dia hanampy ve ny naman'ialahy? Tsy ho avy mihitsy izy. Noho izany an, milaza ialahy hoe kely loatra fa misaraka dia ialahy no tsy mahay manaja ilay lataka ananan'ialahy. Ary maninona ialahy no miovaova? Fa angaha ny fiovaovana vehivavy no midika inona? Tsy ny fiovaovana sipa mihitsy akory no midika inona fa elah no tsy manaja ilay lataka elah zay no mampatonga an'ilay izy tsy mety. Ary tsy vitan'ny hoe andeha hiova vehivavy ako dia hoe tsara ilay vaovao ary dia hoe hiova indray za ko dia iny indray no mety. Elah ange no reraka eo avy eo satria tsy inona nanenjika vehivavy tetsy sy teroa e. Raha tian'elah tokoa ka hoe te ho tsara ilay fiarahana miaraka amin'ny vehivavy dia voalohany hajao ilay vehivavy. Izay fanafodiny. Faly be zany elah zao fa miova vehivavy nefa ze iarahana rehetra rehetra tsy mety daholo. Elah milalao vehivavy mihitsy no tena tsy mahay satria sady tsy manaja vehivavy no tsy manaja lehilahy. Noho izany inona ny vahaolana? Vehivavy anankiray iarahana. Tiavo tsara iny, omeo fitiavana tsara izy. Tiavo ohatran'ireny mihinam-bary matsiro tsara tarehy ao an-trano ireny. Mihinana desera, mihinana laoka mafilotra be, rehefa ma- rehefa misakafo izao nareo ka hoe tsara be ilay sakafo tonga dia le lafina hatramin'ny tanana mihitsy ilay menaka be mipetaka amin'ny tarehy, kasohana hatramin'ny apango mihitsy ampiana kasoka kely rangahy ty a, ny saosy koa le lafina tsara mihitsy ny vilia madio be, dia ohatr'izay ihany koa ange ry zareo no milely e, lelafina tsara ny nono, lelafina tsara ny molotra, tsafina tsara ny molotra. Lelafina tsara koa ny volo. Safosafoina tsara mihitsy. Safosafoina tsara ny vatana, ny kibo. Ao anatin'izay fotoana izay dia mety ilay izy. Fa tsy hoe tena tsy mety rangahy ty, ndeha hiova indray ny bandy fa tsy mety ty. Ary re ranon'aina an'ialahy, atsipy etsy, atsipy atsipy eroa, tsy hita akory izay fandehany avy eo. Dia izay no torohevitra atoroko ho an'ny rehetra. Mahaiza manaja ny eo an-tanana. Izay ny vahaolana tsara sy akaiky ary mahomby raha toa ka tena tianao tokoa ny hoe hanana izany hoe miadana miaraka amin'ny olon-tiana izany. Let's fall down. Potika tato koa ilay zavatra ry zareo. Dia ahoana ito? Ah! Ouh, izay vao tena loza. Potika ny entana. Izay vao tena hoe potika ny entana. Mandreraka mihitsy. Tsy maninona fa ataontsika tsara pirina izy. Mba tianareo ihany ve ilay make-up-ko e? Mitohy ihany ny fanontaniana manaraka. Ho anareo ilay mametraka fanontaniana ry zareo a, rehefa misokatra izay ilay fanontanianareo ao ana. Rehefa misokatra izay ilay fanontanianareo any anatin'ny message ny dikan'izay dia efa voavaly ato anaty live ilay izy. Ny sasany ihany koa tonga dia valiako ao amin'ny alalan'ny inona moa izany? Amin'ny alalan'ny vidéo. Misy ilay tonga dia hoe ataoko vidéo dia mba samy mahita daholo ny rehetra rehetra satria tsy ny samy mba mba te hijery anaty vidéo ihany koa isika hoe misy ilay Ilay vidéo izay efa nataoko izany dia averiko ato anatin'ny live fa ilay fanontaniana vaovao ilay mbola tsisy mpahafantatra iny no ataoko amin'ny vidéo. Dia ho anareo ilay mametraka fanontaniana rehefa misokatra ilay izy dia mandeha nareo mijery dia mila mijery ianareo ao anatin'ny mijery live izay ataoko live ianareo dia any ny fanontaniana. Ny vadiko tsy mazoto nanomboka niterahako izay fa dia mijery télé foana. Io aloha dia marina iny. Ary mbola atoko ho an'ny tovovavy foana. Indry vao bevohoka eo ndry ry kala pisikely tadidio tsara fa ny vadin-dry dia tsy maintsy lasa kamo ilely. Mihena ilay fientanana ao anatin'ny lehilahy. Efa toetran'ny lehilahy io. Maro ny lehilahy manana toetra ohatr'izay. Fa inona ary izany no hisorohana an'ilay izy hoe mba ho tara amin-dry ramose e? Izy aleo mijery télé eo e. Mbola averiko foana fa ny lehilahy malagasy tsy mba mahay manao romantique. Tsy mahay an'izany lisany. Tsy haiko hoe inona no antony. Dia manome sopapa an'i lisany foana izaho hoe mila mianatra i lisany manao romantique dia mba mahatsaratsara ilay fiarahanareo roa ary ambonin'izay mba mahafinaritra ange ry zareo izany hoe manana olona mizara izany misy olona mizara fitiavana izany e. Ary ilay izy ange ry zareo ka tsy vidiam-bola e. Dia ianao ve izany dia hiandry vasoka amin'ny vadinao foana hoe rahoviana indray ary ity vadiko ity no hanoroka anà? Rahoviana indray ary ity vadiko ity no hilely aminà? Izany no iainan'ny vehivavy malagasy rehefa manambady. Ny mampalahelo anefa, ry leroa mody hendry be ao an-tanàna, ao an-trano, fa hay avy eo inona no ataony? Lasa izy manetsika vehivavy hafa ary ambadika tsy hitan'ny maso ary. Izay ilay tena loza. torohevitra atoroko ho an'i lisany, ho an'ny ho an'ny vehivavy izany, ho an'ny vehivavy, tovovavy malagasy vao hanambady, indry dia tsy maintsy manao femme battante rehefa mialohan'ny hiditra ao an-tokantrano dia tsy azon'ny lehilahy hozongozonina ndry amin'izay fotoana izay. Ambonin'izay ihany koa ndry rehefa manambady tsy mahazo hoe maninona moa izany? Lasa vorondolo be. Mifoha vao maraina rangaha, akanjo mandry no anaovan-dry. Tonga avy miasa rangaha, mbola jereo fa ny volo misaritaka, ny trano mikorontana be, ny vilia ihany koa jereo tsy misasa, dia iny dia efa anisan'ny mampatonga lehilahy kamo. Ny lehilahy tsy tia vehivavy, tsy tia trano mikorontana, aleo hazava ny resaka. Fa sao ndry mihevitra hoe tsy miteny izy dia tsy hiasa saina eo. Fantany tsara zao mihitsy fa hoe manan-janaka ianareo fa tsy ao anatin'ny sain'izany mihitsy ny hoe indry anie ka repotra ny asa. Repotra ny asa ndry ka mila fanampiana amin'ilay fanadiovana trano. Tsy ao anatin'ny sain'ny lehilahy izany. Fa tonga ndry dia tsaraina amin'ny endrika ivelany amin'ny alalan'iny zavatra hita amin'ny masony iny. Hoe vehivavy tsy mahavoa tena, vehivavy kamo velona. Izay ny ao anatin'ny sainy voalohany. Nefa ndry reraka avy niasa. Izany dia efa anisan'ny mahatonga ny lehilahy lasa kamo ilely. Satria fahitany an'ilay trano lasa ohatran'ny afobe. Antony ihany koa, tsy maintsy ndry manao manjamanja. Izay za aloha ilay lazaiko eo an. Manjamanja foana ndry na dia efa manambady aza. Manao akanjo tsara. Ilay tsara tiako lazaina izany tsy hoe isan'andro koa ndry dia hividy akanjo foana akory. Manao akanjo manintona ny filazana azy izany. Ary ho an'ny lehilahy, rehefa miteny an-dry ny lehilahy hoe tsy mamela an-dry manao akanjo lava na hoe tsy, ireny lehilahy ireny dia mpiatsara velatsihy daholo ireny. Mody indry no tsy avelany hanao an'ilay izy nefa izy rehefa any ambadika tsy hitan'ny mason-dry ihany, inona ny ataony? Mitady vehivavy manja be izy. Dia izay no mbola itenenako an-dry foana fa tsy maintsy femme battante ndry. Raha femme battante vehivavy mahaleo tena ndry tsy sahan'ny lehilahy atao an'izany. Tsy sahany atao an'izany mihitsy ndry. Ary na nisaraka amin-dry ara lasa matahotra izy satria fantany ndry fa vehivavy mahaleo tena, vehivavy mahavita azy. Raha ohatra ndry ka nahavita an'ireo zavatra rehetrarehetra ireo, ka jeren-dry rangahy fa mbola tsy taitra amin-dry mihitsy, tadidio tsara fa indry dia tsy hahova lehilahy. Izay aloha dia aleo hazava ny resaka. Tsy hahova lehilahy ny vehivavy hoe andeha hanao tsara fanahy be za dia lasa lasa mahay milely be vato. Andeha hanao arahako foana izay tian'ilay lehilahy dia tsy maintsy ho tia be an'ahy izy. Dia amin'izay fotoana izay izany ndry dia lasa diso manome loatra indray ndry amin'izay fotoana izay. Ary tadidio tsara fa rehefa manome loatra ndry an, dia lasa hihena ilay fientanana ao anatin'ilay lehilahy. Nahita an-dry tsara izao aho raha fa diso ny ataon'ilay rangahy, ary raha andriamboko izay ataon'ilay lehilahy, dia vao maika izy. Fantany tsara hoe ratsy ny ataony an, nefa ndry tsy miteny an'azy an, dia vao maika izy manao fananina sy tonga saina ary ny eritreretiny dia hoe tsy miasa saina momba an'azy ndry. Hitanareo izany? Fa tsara velatsihy ange ny olombelona. Indry mieritreritra hoe fitiavana an'azy ny fanarahan-dry izay tiany atao, izy nefa mieritreritra ilay hoe fieritreretany nefa dia hoe tsy firaharahiana an'azy satria tsy ndry tsy miteny an'azy. Dia mbola averiko foana fa ndry tsy maintsy femme battante. Raha femme battante ndry matahotra ny hisaraka amin-dry io lehilahy manambany an-dry sy manaratsy an-dry lava io. Ho an'ny vehivavy manaraka ambokony lava io, io ilay antsoina hoe vehivavy miraikitra. Efa nisy vidéo nataoko tany hoe vehivavy miraikitra. Raha vao diso manaraka ambokony izay ataon'ny lehilahy ndry dia tadidio tsara fa araraotin'iny lehilahy miaraka amin-dry iny. Ny lehilahy dia mila vehivavy mafy loha. Ohatry ny ahoana izany vehivavy mafy loha izany? Raha ohatra izy ka hoe mpisotro toaka be, dia indry tsy hitenenana azy hoe zao ve tena ny tena vola tena lany amin'ny toaka foana fa tena mihitsy no izy e! Vao izay no ataon-dry, rahampitso izy vao mainka misotro toaka, raha afaka ampitso izy vao mainka misotro toaka, lasa laniny amin'ny toaka tokoa. Fa raha tian-dry izy hiova, rehefa mifoha nareo roa an, mifanoroka kely nareo roa, mifanome teny mamy, dia manazava miadana ndry. Hay e! Tsy hitan'lah hoe mba tokony hilely ve lesy tsika dia mba, elah nefa tonga dia maimbo toaka be mihitsy dia lasa kamo be hilely nefa mba isan'andro mba tokony hilely mba atao tsindrin-tsakafo e, sa ahoana izy elah? Mba isaky ny roa volana, mba isaky ny indray mandeha isan-kerinandro fotsiny elah mba hoe mamo dia mba zay nge tsisy maharatsy an'izany e, sa ahoana izy elah? Raha zay no ataon-dry anazy, miova izy avy eo. Tsy eo no eo izy no hiova a! Fa mba miezaka fotsiny ry zany mibitsibitsika moramora aminazy amin'izay. Rehefa ohatra hoe maka, ohatra izy hoe mipetraka eo ambony fandriana eo, mipetraka eo ambony seza mijery télé eo izy, dia lasa ndry manatona moramora eo aminazy dia mibitsibitsika moramora miresaka aminazy ohatran'izay. Tian'ny lehilahy ny vehivavy a, ilay hoe, ny lehilahy ange tia sain-jaza e, sain-jaza. Mbola tazaina ny lehilahy rehefa manambady ndry sao dia indraindray mite- sao dia mieritreritra ndry hoe izy no raim-pianakaviana. Ekena raim-pianakaviana izy fa kosa tazaina izy ao an-trano, anisan'ny zazakely koa iny lehilahy vadiny iny rehefa ao. Dia manantona eo aminazy eo ndry dia mamela anazy moramora, dia miresaka aminazy moramora, resahana moramora, bitsibitsihana moramora. Izay no ataon-dry. Ao anatin'ny herinandro, tapa-bolana, 3 volana, efa-bolana, ho hitan-dry tsara fa miova izy avy eo. Tsy hoe indray mandeha eny ihany akory izy dia mety hoe hanao fa fantany ihany ange avy eo e! Fantany ange hoe tsy mety ilay ataony e, fa ataony fanahiniana. Rehefa misy zavatra tsy mety ataon'ny lehilahy dia tsy mila ady ndry. Ohatra sigara zao tian-dry hiala sigara izy. Ny tena koa sigara tena lava ihany ange no mampatonga le le tsika tsy manam-bola e. Sady tena koa jere ary tena ratsy tarehy be. Koa zay no ataon-dry, sigara eo amin'ny mason-dry mihitsy ary izy mifoka sigara tonga dia mividy iray paquet be. Tandremo izany, izay no maha zaza saina ny lehilahy. Fa raha tian-dry izy tehina hoe te hiala sigara dia mitovy an'ilay nolazaiko teo aloha ihany. Rehefa hoe mifoha, rehefa matory izany na hoe rehefa hoe hifoha, tsara hoe rehefa ilay hifoha vao maraina iny satria ilay efa mifoha ianao an, amin'iny an misokatra ny saina, fa rehefa andeha hatory an reraka ny vatana. Rehefa vao maraina mifoha ianareo an dia mifanoroka, mifampibitsibitsika moramora dia eo ianareo roa mifampiresaka milamina. Dia mety ilay izy. Ny lehilahy dia tonga saina foana izy, tonga saina izy fa ela be. Rehefa hoe indry ny vadiny an, indry no miaraka mipetraka aminazy ao an. Dia fantany foana ange iny e. Fantany tsara mihitsy hoe indry ny vadiny mandrakizay ao. Tsy maintsy misy ny ditrany any ambadimbadika any. Ny lehilahy tsy tsisy an'izany hoe tokam-po izany. Misy ny tokam-po fa vitsy. Ny 5%n'ny lehilahy ihany no tokam-po fa ankoatr'izay maditra be daholo. Variana mitady vehivavy etsy sy eroa. Rehefa reraka sy malazo ilay lataka, izay izy vao mody hendry ao an-trano. Inona indray koa fanontanianareo? Izay angamba ny androany. Izay angamba ny androany fa efa betsaka izay an. Dia mino aho fa nahafinaritra anareo ilay resakitsika teo. Ho anareo izay manana fanontaniana apetraho fa tsy maninona fa apetrakitsika foana ilay izy. Valiana miadana eto ihany. Tsy maintsy valiana foana ny fanontanianareo. Ho anareo izay manana fanontaniana dia tsy maninona. Misy namana mametraka fanontaniana, afaka mametraka fanontaniana ve? Dia tsy misy tokony mampiera anareo na hoe mampisalasala anareo fa afaka mametraka fanontaniana foana ianareo fa tsy misy olana mihitsy. Dia izay ny resakitsika androany a. Tianareo ve ilay make-up-ko ry zareo? Efa manomboka mahay amin'izay za a. Inona ary ito make-up-ko ito raha fantatrareo e? Misy challenge any amin'ny TikTok any antsoina hoe Adam. Film vaovao any amin'ny Netflix ilay izy. Dia izay mampatonga anahako manao an'ito make-up maintimainty ito. Mba ataoko maintimainty indray izany aho dia mba somary mitovy an'ilay challenge. Misy an'ilay hirahira sasany ataoko ireny hitanareo, hira avy any amin'ny TikTok ireny hira ataoko ireny. Dia izay ny resakitsika androany an, fa mino aho an fa afapo tsara ianareo an, ho anareo izay manana fanontaniana apetrao foana fa tsy misy olana. Somary ngezangeza ny tapok'androko ato fa tsy misy olana ihany koa. Tsara ve ilay izy? Maka sary an'ilay paozy! Paozy indray. Ohatr'izao indray. Ny ilany indray. Mba tiako kosa rangahy ito paoziko androany ito a. Sa ve aa? Dia izay an, afa-po tsara nareo izay an, dia manaraka indray ry zareo an, tohizantsika atao hafa indray ny lesona-ntsika manaraka, dia mankasitraka tompoko ô. Bye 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 bye.